Nisaotra sy nankasitraka an'ireo vahoaka izay nametraka azy teny Tsimbazaza kosa ny solombavambahoaka Virapin Ramamonjisoa, voafidy tao amin'ny tanànan'i Fianarantsoa, distrika voalohany, ny alahady lasa teo no nanatanterahany an'izany, ary nambarany tamin'ireo vahoaka moa fa efa eny am-pelatanan'ny filoham-pirenena ny hetahetany izy ireo. Na dia teo aza ny oran'andro sy ny varatra nirefodrefotra dia tsy nahasakana ny vahoakan'i Fianarantsoa hihaona tamin'ny solombavambahoaka ny Andriamatoa Virapin Ramamonjisoa izany alahady tolakandro lasa teo tao amin'ny kianjan'ny Kolejy Maria Manjaka Talatamaty Fianarantsoa. Ity samboady ity dia manan-kasina, manana ny maha izy azy, tsy iza izay fa ny fitokisana. Zay fitiavana nomenareo ahy mba hitondrako ny feonareo vahoakan'i Fianarantsoa. Marina sa tsy marina tompolahy sy tompovavy? Ny slogan-tsika moa zany dia ny fitiavana no lehibe indrindra. Ka zay nisaorako anareo satria za matoa lany dia ekenareo hitondra teny ho anareo. Nefa kosa matoa aho milatsaka eto manana ray aman-dreny, tsy iza zany tompolahy sy tompokovavy fa Andriamatoa Andry Rajoelina, mendrika te ho hafa na izy tompolahy sy tompokovavy. Tsara ho haintsika, tsara ho haintsika fa. Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, Filohan'ny Repoblika dia avy ary nitohanan'ny Mapar ary nitohananareo koa ka noho izany misaotra anareo nifidy an'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka lasa Filoham-pirenena amin'izao tompolahy sy tompovavy. Izany rehetra rehetra izany tsara ho haintsika. Satria Virapara-Mamonjisoa, Mapar, miaraka amin'i Président Rajoelina, fantanareo tsara fa nanohana an'i Andriamatoa Président République Hery Rajaonarimampianina. Midika zany, olona antsika Andriamatoa Président République fa tsy olona hafa tompolahy sy tompovavy. Nohamafisin'ny solombavambahoaka Virapin Ramamonjisoa nandritra ny lahateniny fa dia fantany tsara ny olana mianjady amin'ny vahoakan'i Fianarantsoa ary nambarany fa efa any am-pelatanan'ny filoham-pirenena ny hetahetanareo ka dia hiroso tsy ho ela amin'ny fampandrosoana isika. Tsy maintsy soloina ireo olona izay tsy mikatsaka afa-tsy ny tombontsoany manokana ka mambotry fa tsy ny mijery ny vahoaka, hoy ihany izy.